Davida fa tsy maintsy izy irery ny niady tamin'i Goliata. Izay fantany fa tsy ho resinao. Ary manoloana ny ady atrehinao, tsy ianao no miady fa Izy no miady ho anao. Indraindray ilay izy ohatran'ny hoe impossible hoe aiza lalambe hovoahako, fa miaraka amintsika eto androany ny tagna-maherin'Andriamanitra mampandresy anao amin'ny combat atrehinao io, mampandeha ny varotra ataonao io, mampahita fitia anao amin'ny fandrarana izay kasainao atao io, mamerina amin'ny laoniny ny fiainanao androany Andriamanitra. Na dia Goliata ary ny agnarany. Fa zao no tadidio, raha vao Goliata ny adivanao, tsy maintsy ny lohany no tapaka voalohany. Ho tapaka eto androany ny lohan'io problème io. Le zavatra mampizesta an'io problème io mihitsy no tapaka. Zao nge ry havagna zavatra anakiray hain'Andriamanitra atao e. Misy manko ry havagna olona miady amintsika reo ampiasain'ny devoly a, lasa mahafantatr'olona ambony be izy ampihorohoroagna anao. Goliata zao ny agnaran'izay. Raha vao une fois Andriamanitra miady, tsy olona igny direct no attaquer-ny fa le lohany. Le zavatra mampizesta anazy igny mihitsy hoe paf! Avereno mihitsy hoe paf! Samy miala hoe. Ataovy mafimafy moa hoe paf! Samy miala! Amin'ny anaran'i Jesosy! Tsy henoko le amen anao. Natokana ho anao ty fotoagna androany ty sao dia enao mbola varimbarigna e! Natokana ho anao izay faminaniana mivoaka eto androany. Ny fomba namizagnan'i Davida anazy tsy tegny amin'ny kibony, tsy tegny amin'ny tongony fa teny amin'ny lohany. Tegny amin'ny andrin'i Goliata tegny mihitsy izy no nomby. Ary raha vao voa tegny izy, aladian'i Davida nihazakazaka, dia inona no nataony? Le sabatr'i Goliata ihany no nanapahan'i Davida ny lohan'i Goliata. Izany hoe ny fitaovan'ny fahavalo ihany androany no handripaka ny fahavalo. Mitovitovy tamin'ny scène nitranga tamin'i Gideona ihany. Niady an-tragno ny fahavalon'i Gideona. Nifamono zareo samy zareo. Ahita me enao tsy ela e. Dia tadidinao hoe ty toriteninay tamin'ny alahady igny hozy nao. Ty le raha nitorian'ny pasitera magnatao solomaso igny. Satria mety tsy tadidinao agnarako. Tahin'ny Tompo anie za sy enao. Andriamanitra anie mampandresy anao. Aleloia. Aleloia. Amen. Amen. Ka rehefa miady amin'i Goliata mila manam-pinoana. Satria raha hijery ny eo am-pelatagnanao anao, hijery force anao, tsy hampafiry ny an'i Goliata. Raha hijery ny haavonao ianao, tsy maharesy an'i Goliata zany ianao. Satria ry Goliata efa rapeto mihitsy. Anga-dratsy ako avy taiza. Tsy vatagn'olombelona normal zany Goliata. Zay mahatonga ny problème-nao karaha hafahafa zany foagna fomba fitrangany. Na anao ara mametraka question fa maninona za miatrikarakara an'ity fô? Fa maninona za tratran'ity? Misy Goliata ze ao. Fa manàna finoana androany fa Andriamanitra hampandre. Dia aza mba magnano amen fô mô. Tsy vôlan'olo latsaka edy ndesinao mody e. Sao dia misy mitoditodika hoe vôlan-dreo very e. Tsy mivaly vavakanao zany niany. Fa mandigny vôlan'olo very. Fa ho hisy fitahiana ho tonga aminao, io mety any amin'ny compte-nao any amin'ny banky, io mety amin'ilay téléphone nitsofotsika rano teo, io mety ho information hoe efa lasa ah, efa nalefako any ah. Tsy mivoaka eto vide zany ianao androany fa tsy maintsy mandresy e! Hafa ty fotoana androany ty. Amen. Dia izao koa ry havana, ny nampiavaka an'i Davida, nomen'Andriamanitra talenta izy. Io izany rehefa olona vahan'Andriamanitra ka raha mahehe raha spécial zay fo. Manomboka eto tononiko ho hisy zavatra omen'Andriamanitra anao mampiavaka anao. Ho hisy fanomezam-pahasoavana hifoha avy ao anatinao ao, izay hahatonga anao ho lasa vehivavy miavaka, ho lasa lehilahy miavaka. Jehovah no efa niteny an'izany aminao niany. Aleloia! Nomen'Andriamanitra zavatra izy nampiavaka anazy. Amen. Agnisan'ny zavatra anankiray hain'i Davida voalohany ny nitendry lokanga. Zay ry havagna tenenako foana matetika e, raha mba azonao atao a, ndana mba mianatra, miana-javatra, tsy voatery andeha hianatra l'école intsony fa olo efa 50 taogna io moa ka hianatra akaiza koa. Fa mba au moins ianao zany mba manana spécialisation, manana spécialité hoe mba mahay an'izao, mahay manjaitra, mahay mahandro, mahay mitoriteny, mahay tsy haiko magnino, mahay an'izao. Tsy possible mihitsy ange zany mpiandrondry hiditra palais royal zany e. Fa ny nidiran'i Davida palais royal dia ny fahaizany mitendry lokanga. Tadiavina mihitsy ingahy hoe mba asaivo edy zegny, satria vao mitendry ny raha io izy dia miala ny fanahy ratsy tamin'i Saoly. Onction zany a. Tahin'ny Tompo ianao. Zany hoe i Davida zany tsy le mpitendry le midongy regny koa fitapy toriteny dia lasa izy mivoaka. Fa i Davida dia mpitendry jusqu'à l'aube. Misy manko mpitendry koa fa tonga fanatitra magnamboara mi-regler corde izy. Ya. Fa i Davida tsy karan'izany. I Davida vao miteny an'ilay lokanga dia efa misy devoly 1100 miboaka. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba asio vavany raiky moa zany. Hitanao fa tsisy mpitendry eto aky e. D'accord. Za mbola saika hiteny hoe mba asio vavany raiky moa misy devoly miboaka aketo niany. Za aloha tsisy mpitendry. Asiantsika tehitanina mafy ho an'ny mpitendrintsika. Nahay nitendry lokanga Davida. Tsy vitan'izany koa fa i Davida dia tegna nahay niandry ondry. Izay nahatonga an'igny Salamo faha-23 igny nanaovan'i Davida fagnoharagna mihitsy hoe, Ny mpiandry ondry tsara, hozy izy, Jehovah no mpiandry ahy. Tsy hanan-java-mahory aho. Izay mihitsy izany no nataon'i Davida tamin'izy niandry ondry. Tsy nanana zavatra nahaory ny ondry izay nandrasany. Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso izy. Ny ondry nandrasan'i Davida, ampatoriany amin'ny ahi-maitso. Mitondra ahy, hozy, eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Ny ondry izay nandrasan'i Davida, hoentiny eny amoron'ny rano fialan-tsasatra. Ary na dia mamaky lohasaha aloky ny fahafatesana. Misy fotoana izany ry Davida mamaky lohasaha aloky ny fahafatesana miaraka amin'ny ondry, fa hozy izy ilay ondry hoe, Tsy hatahotra ny loza aho, satria Ianao amiko. Satria teo foana Davida. Ny tsorakazonao, satria Davida mandeha miandry ondry miaraka amin'ny tsorakazo. Ny tehinao, Davida miandry ondry miaraka amin'ny tehina. Ireny hozy no mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo anoloan'ny fahavaloko ianao. Possible zany misy lion ary, misy bera ary, misy an'izao ary, fa hozy Davida hoe alefa mihinana daholo nareo ry ondry. Mamelatra latabatra anoloan'ny fahavaloko ianao. Manosotra diloilo ny lohako ianao. Misy fotoana zany lohana ondry hosoragna diloilo amizay tsy rognon-dalitry. Amizay tsy kakerina moka. Amizay tsisy parasite magnekignekitra azy. Dia hoy izao ny kapoakako feno dia feno. Amen. Eny tokoa hozy izy, fahasoavana sy famindram-po manaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Izay ny agnisan'ny fahaiza-manaon'i Davida, dia nosoratany moa ilay izy avy eo tamin'ny bokin'ny Salamo. Amen. Enao koa anie omen'ny Tompo hery a hanagna talenta vaovao anao manomboka eto. Ao amin'ny 1 Samuel 18 misy an'izay. 1 Samuel 16 18. 1 Samuel 16 18 hozy ny Baiboly hoe, Dia namaly ny anankiray tamin'ny zatovony ka nanao hoe, Indro ny anankiray amin'ny zanak'i Jese Betlehemita no hitako mahay mitendry. 1 Samuel 16 18. Indro, hozy izy, ny anankiray amin'ny zanak'i Jese Betlehemita no hitako mahay mitendry, sady lehilahy mahery, amen, sy mpanafika. Wow! Ary mahay mandaha-teny sy lehilahy tsara tarehy. Asa mbô ino raha mampiavaka anao? Izy koa hifofon-koditra anao tsy mampiavaka anao io. Mbô ndà mandro. Olo mipetraka Tamatave mafana be toko tsy mandro. Mba diovy vatagnanao io. Mba magnanova madio zany agnisan'ny nampiavaka an'i Davida. Davida mpanjaka. Agnontania olona akaikinao te ho Davida ve ianao hoe? Tahin'i Jesosy antsika jiaby. Tahin'ny Tompo ianao hoe. Amen a. Ary Jehovah hozy izy momba azy. Fantatra mihitsy izany Davida hoe olomban'Andriamanitra. Ho fantan'olo anao manomboka ny any momba an'Andriamanitra anao. Hoe aza atao sangisangy madama io fa omban'Andriamanitra io e. Aza atao sangisangy io tovolahy io fa omban'Andriamanitra io e. Zany nataon'olona vao mahita an'i Davida. Tsy n'importe qui izy fa nanagna ny naha izy anazy. Ho aminao anie izany fahasoavana izany. Amin'ny anaran'i. Andriamanitra agnarana izy hoe lehilahy araka ny fon'Andriamanitra. Mbô tsara zalahy izy koa ny tegna mba lasa managna agnarana karan'izany hoe araka ny fon'Andriamanitra hono ianao. Vehivavy araka ny fon'Andriamanitra hono ianao. Fa tsy sagnatria ny vava hoe vehivavy mpiady an-tsena. Tsy sagnatria ny vava hoe vehivavy tsy tia. Tsy sagnatria ny vava hoe lehilahy tsy azo iaraha-monina. Fa hozy ny Soratra Masina hoe nahita olona araka ny foko. Inty aho e. Meteza hiantso anah manomboka androany. Ataovy mba olona araka ny fonao aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Regnin'Andriamanitra vavakanao zany. Aleloia! Aleloia! Ny diloiloko masina ozy no nanosorako azy. Ao amin'ny Salamo 51 mbola ahitanao an'izany koa. Teboka manaraka, i Davida dia lehilahy tia mankao an-tranon'Andriamanitra. Iza no tsy mila fagnentagnentanagna zany? Ary tamin'izy efa mpanjaka ara no niteny hoe, Impito isan'andro izy no ankanesako ao amin'ny tempolinao. Zany agnisan'ny vavak'i Davida zany. Impito isan'andro. Un roi managna fotoana impito isan'andro mandeha am-piangonana. Anao mbola miasa amin'olo na alahady mandraigna anao fitady tsy ho hita. I Davida efa mpanjaka no nanao déclaration tamin'Andriamanitra izy le mivavaka regny hoe, Oh Jehovah ô, impito isan'andro e no ankanesako ao an-tranonao. Azalah. Mpanjaka be karaha ry Davida zany, impito isan'andro mandeha am-piangonana. Anao mba impiry isam-bolana? Nefa anao te ho lasa olona araka ny fon'Andriamanitra. Nefa anao te ho olona miavaka. Indraindray anao fa tsokirina mihitsy hoe alahady anie ny zay, asabotsy ny any ke mbola famatra koa izy. Tenen'olo izy hoe mifohaza andeha hivavaka. Ah, mandehana foagna laoko nareo fa reraka be za zany. Nefa mbola tsy mpanjaka, mbola edy sôfera. Mbola tsy mpanjaka fa tsy haiko ino asanao. Fa i Davida mpanjaka, impito isan'andro izy mandeha an-tempoly. Goavagna zany ry havana. Mahery zany ary tena miavaka. Izay nahatonga an'i Davida ry havana lasa nisokatra ny masom-panahiny. Davida zany miresaka mivantagna amin'Andriamanitra. Zay no nahatonga an'i Davida chaque fois misy raha dia miteny foana hoe andeha hiakatra va zay hamely azy sa tsy hiakatra? Mamaly Andriamanitra hoe aza miakatra dia mijanona izy. Miteny Andriamanitra hoe miakara dia lasa izy. Indray andro koa feno areti-mandringana teo amin'ny tanànan'Israely. Nanontany an'i Jehovah Davida. Hoe inona mahatonga an'izao? Dia hozy izy Andriamanitra tamin'izay hoe, Ndana, hozy izy, afindrao ny taolam-balon'i Saoly, alefaso an-tanàgnanareo eo. Raha tsy olona itenenana Andriamanitra izany Davida, be da be ny problème. Andriamanitra ianao. Aoka mba hifindra aminao izay fahasoavana manokana izay androany. Aoka mba ho hisy zavatra mpiavaka anao eo. Raha tsy mampanahy anao, mitsangàna mihitsy ianao vetivety. Mitsangàna ianao amin'ny toerana misy anao. Mino an'ity vavaka ataoko ity ve ianao androany? Ekenao ve fa olom-boahosotra androany hivavaka ho anao? Asalato amin'ny lanitra ny tananao anankiroa. Fa ho hitanao maso manomboka eto aho, fa ho ataon'Andriamanitra miavaka ianao. Manomboka amin'ny tontolo ara-panahy hiavaka ianao. Amin'ny tontolo ara-nofo miavaka ianao. Any amin'ny toeram-piasana miavaka ianao. Amin'ny fitadiavam-bola miavaka ianao. Amin'izay mety ho karazana fahasalamana miavaka ianao. Handray fahasoavana miavaka ianao androany. Raiso izany! Raiso izany! Raiso izany! Raiso izany! Raiso izany! Raiso amin'ny anaran'i Jesosy! Aoka ho hisy zavatra hiova any amin'ny tokantranonao any. Ho hisy fahatsarana hitranga any amin'ny toeram-piasanao. Any amin'ny toeram-pivarotanao ho hisy fahagagana ataon'Andriamanitra. Any amin'ny fivelomanao ho hisy fiafainganam-pandeha. Mbola tsy tapitra ity fotoana ity, ho hisy hiantso ianao aho ho amina contrat goavana, ho amina fitahiana, ho amina fisandratana, ho amina fahombiazana. Ty andro androany ty hanovan'Andriamanitra ny fiainanao. Izay mino an'izany manaova amen mafy be. Dia samia misaotra an'Andriamanitra sandrato ny fisaoranao an'Andriamanitra. Misaotra Tompo ô. Misaotra ny amin'ity fotoana androany ity izay nandrenesanay ny hafatra hoe momba anay tokoa Ianao Jehovah Andriamanitra. Mitahy anay Ianao Jesosy Kristy. Miasa amin'izao iraka izao Ianao Dada Malala. Inoako Tompo ô. Dia hoe nampidiran-javatra izay. Ary tsy vitan'izany koa Andriamanitra androany fa ho mpandresy amin'izay ireto zanakao ireto. Foana hatreo ny adiny. Manomboka ho hisy zavatra ho fafana. Izay fiampangan'i Satana anao rehetra ho fafana amin'ny ran'i Jesosy. Ho diovina amin'ny ran'i Jesosy. Ny Tompo anie hampandresy anao e. Ny Tompo anie hampahery anao. Ny Tompo hanandratra anao. Ny Tompo hanangana anao ho lasa vehivavy lehibe, ho lasa lehilahy lehibe. Samia misaotra ny Tompo hatrany, asarato ny fisaoranao Azy. Misaora Azy ny amin'io sujet de prière anao io. Misaora Azy ny amin'io zavatra andrasanao io. Misaora Azy ny amin'ny fiainanao manokana. Misaora Azy ny amin'ny fahasalamanao. Misaora Azy ny amin'ny hoavinao. Samia mba mivavaka ry havana, mba aoka ianao mba hivavaka. Aoka mba hisokatra ny vavanao androany hivavaka. Miresaha amin'Andriamanitra ianao. Miresaha amin'ny Fanahy Masina ianao hoe, Tompo ô, misaotra hoe efa vita amin'izay ny dossier izay karakaraiko. Misaotra hoe Tompo fa azoko io marché io. Misaotra hoe fa ho tahianao ny fiainako. Misaotra hoe fa ho vita amin'izay izay rehetra amboariko. Ho tanteraka amin'izay ny fikasako. Rabakebobo shekatakapapapa maparekebebe. Zekerakibo zekandalabababababa. Ropapaleke moje kalaka mama mama. Zindolo bobo shekata papaye lo kabagi boreka baka bobo sende de bebe. Tompo androany, aoka hirotsaka eto ny fahasoavana, hirotsaka eto ny fitahiana. Mankasitraka Anao izay. Midera Anao izay Dada malala. Asandratray ilay anaranao masina, ilay anaranao mahery izay mahay manao fagagana. Ianao ilay niteny hoe ho avahako ny manompo Ahy sy ny tsy manompo Ahy. Ianao ilay nilaza Tompo hoe indro Aho momba anareo mandrakariva ambara-pahataperan'izao tontolo izao. Ianao ilay niteny hoe mahatonon-tena aloako ny vavan'ny mpanompoko Ahy. Amin'ny maha mpanomponao anaty eto androany Tompo ny libere an'ireny teny ireny aho. Ianao nilaza fa ny teninao dia sahala amin'ny ranonorana, tsy miverina any aminao raha tsy efa mavoto ny tany ary ambinina amin'izay nanirahana azy. Misaotra Tompo aho. Mankasitraka Anao izay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aoka hiraikitra aminao ny hosotra androany. Aoka ho aminao ny fahalehibiazana androany amin'ny anaran'i Jesosy. Didiko miala aminao ny ozona. Tapaka ireo karazana ozona nitondran'ny olona taminao. N'iza n'iza nanozona anao, tapahako amin'ny anaran'i Jesosy izany ozona izany. Misaotra Tompo. Tsy be raha koragnigny izaho Ka tsy ho lava raha andeha tantaraina Fa babon'olo araiky Ze tegna tiako toko hatrany. Lasanao ny foko tsisy tambiny e. Babonao ny foko tsisy tambiny e. Jesosy ô, Anao re nanokanako ny foko, tsisy olo hafa soloko Anao. Tsy be rakoranigny izaho ka tsy ho lava raha andeha tantaraina fa babon'olo araiky. Zay tegna tiako toko hatrany. Tsy zovy izay fo Jesosy. Lalaina fohy ny aina e. Izy araiky foagna nahazo ny fo. Lasanao ny foko. tsisy tambiny. Babonao ny foko tsisy tambiny e. Jesosy ô. Jesosy ô, Anao raiky no anokanako ny foko. Tsisy olo hafa asoloko Anao. Ko mbola misy asa tokony atao ny amin'ny filazantsaranao, ataoko important amina ny ampandroso anjaigny e. Mankalaza ny anaranao. Anao raiky fogna e. Andaniako fotoananay. Lasanao ny foko tsisy tambany e. Babonao ny foko tsisy tambiny e. Jesosy ô, Anao raiky no anokanako ny foko. Tsisy olo hafa asoloko Anao. Avereno hoe: Jesosy ô, atolotro Anao ny foko. Raha iray latabatra aminao za androany, manolo-tena ho Anao za. Ibebahako avokoa ny fahotako rehetra, ny ditrako rehetra. Jesosy ahy, avelao ny heloko e. Fafao any amin'ny bokin'ny fahafatesana ny anarako, fa soraty any amin'ny bokin'ny fiainana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Afaka mahazo toerantsika. Hivavaka ho an'izao fandraisana izao aho amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao koa eny amin'ny toerana eny an, mivavaha. Ary mba tiako ianao androany tena hifantoka mihitsy hoe handray ny tenan'i Kristy ianao, ary handray ihany koa ny ran'i Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy no hivavahako sy hanamasinako an'ireto fitaovana ireto. Fitaovana fotsiny ireto androany, fa hivadika hery mahagaga ao amin'ny tontolo ara-panahy izay hahatonga anao hiavaka mandritra an'ity volana ity. Izay rehetra ataonao anie tsofiko rano amin'ny anaran'i Jesosy hiavaka, na ny olona ho gaga hoe fa naninona loatra e, satria ianao havahan'Andriamanitra. Misy olona hialona mihitsy ara fa tsy maninona satria ny ran'i Jesosy efa mandrakotra anao. Ho tahiana anie izao fandraisana izao a. Ho tahiana izay rehetra mandray. Hivadika fitahiana ara-bola izao, hivadika fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raiso eny am-pelatananao ihany koa ny fanati-pisaorana sy izay fanatitra nomaninao fa hivavaka isika. Tononiko ny fitahiana, fanambinana, fiarovana, fahitam-pitia, firoboroboana amin'izay rehetra ataon'ny tananao aho ao ambadik'izao fanatitra izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko fa tahiana izao fotoana masina izao. Amen. Dia avy hatrany mihetsika ny mpiandraikitra sady mi-servir an'ireto zavatra ireto no mandray ny fanatitra. Eto Jeso, Eto Jeso, Tsapako izao. Eto Izy. Mirehitra ato anatiko. Ny fanahiko. Noho ny fanatrehan'ny. Ataovy ao anaty fanahy mivavaka izay hira izay a. Eto Jeso. Tsapako izany eto Izy. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko noho ny fanatrehany. Eto Jeso, eto Jeso, tsapako izany eto Izy. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko noho ny fanatrehany. Eto Jeso, eto Jeso, tsapako izany eto Izy. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko noho ny fanatrehany. Mirehitra ato anatiko ny fanahiko noho ny fanatrehany. Niainaina tany fonekiza nitady izay atsara karaha olo jiaby. Fiainana tsy vitany mipetra mora, tsy maintsy zahana ny raha mampanjary. Karaha tsy aminazy ny fiainako arô, satria miady araiky misy za mavita. Tsy vitako, tsy zakako, fa mila namagneky za iara-dalagna amina. Desidesa hoe hiaraka amina. Jesosy, tsy hiala marikitry anao za. Zegny no mety, zegny koa tsara, fa mila namagneky za. Fa nandray décision, hitako hafa mihitsy fiainako zao. Milamigna foana, tsisy tebitebe. Ooh, yeah. Tsy voahozongozongo ny fakam-panahy, satria tegna mafy fiarovany anahy. Milamigne, miadagne, fa misy namagneky za. Miara-dalagna amina. Décidé. Hoe eh, hiaraka amina hoe eh, zao Jesosy, tsy hiala marikitry anao za. Zegny no mety, zegny koa tsara, fa misy namagneky za. Décidé za hoe eh, hiaraka amina hoe eh, zao Jesosy, tsy hiala marikitry anao za. Zegny no mety, zegny koa tsara, fa misy namagneky za. Yeah. Fa misy namagneky za, ifampitantana. Hiara-dalana. Fa misy namagneky za, milamine. Tsy fankafo. Misy namagneky za, Jesosy. Sy no mamonjy, Jesosy irery ihany no izy. Jesosy no mamonjy, Jesosy irery ihany no izy. Jesosy no mamonjy, Jesosy irery ihany no izy. Jesosy no mamonjy, Jesosy irery ihany no izy. Za zegny koa rô manandrakorany e, oh, Jesosy tegna tianao. Azy raha mahazo anao jiaby, fa Jesosy araiky tiagnafaka anao. Zegny fona manandrakorany e, fô Jesosy tena tianao. Lamarinazy raha mahazo anao jiaby, fa Jesosy. Jesosy, Jesosy, Anao raiky ro magnafaka zaho, Jesosy. Jesosy, Jesosy, Anao raiky ro magnafaka zaho. Tsy haiko, tsy haiko. Tsy haiko e. Tsy haiko, tsy haiko. Tsy haiko e. Raha zakaiko fô fa nihoatra zaho. Tsy haiko. Tsy haiko e. Tsy haiko e. Raha zakaiko fô fa nihoatra zaho. Anao zava-baovao ny fiainako, anao zava-baovao ny fiainako, anao zava-baovao ny fiainako, Jesosy. Samy mba manandra-tanana, mitenena mihitsy amin'ny fona hoe mba anaovy zava-baovao ny fiainako, Jesosy io. Anao zava-baovao ny fiainako, anao zava-baovao ny fiainako, anao zava-baovao ny fiainako, Jesosy. Tenen'izy hoe tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao. Tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao, tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao, tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao, Jesosy. Ataovy amin'ny fonao rehetra mihitsy hoe tsy vita eo ianao, tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao, tsy vitako ny miaina raha tsy eo ianao, Jesosy. Amin'izao fotoana izao anao tiako mba hivavaka. Nandray ny tenan'i Kristy ianao teo sy ny ran'i Kristy. Mba manaova karazana vavaka manokana hoe: "À partir d'aujourd'hui, Jesosy eo, manomboka androany, Jesosy eo, ho isy zavatra vaovao hitranga ao fiainako, ho isy fitahiana vaovao, ho isy fahamasinana vaovao, ho isy herim-panahy vaovao, ho isy fiainam-bavaka vaovao." Tiako mba ataonao vavaka androany: "Manaova zava-baovao amiko ianao, Tompo." Asandrato ny feonao mba mivavaha ianao. Aza mijery fotsiny an'ilay akaikinao fa mba mivavaha hoe: "Jesosy eo, mba tiako avaozako, avaozinao ny fiainam-bavako, Dadamala debo baba brezkantalabagabeso likamiro kobobosindo da baba mindola besa katabaya." Mankasitraka, Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Misaotra anao zay manapa-kevitra aho izaho. Manapa-kevitra aho izaho. Manaraka an'i Jesosy izaho ka tsy hiverin-dalana. Manapa-kevitra aho izaho, manapa-kevitra. Jesosy izaho ka tsy very dalana. Na dia tsy misy ho namako aza. Na dia tsy misy ho namako aza. Na dia tsy misy ho namako aza. Hanaraka Azy ihany aho ka tsy very dalana. Anivoko izao tontolo izao. Anivoko izao tontolo izao. Anivoko. Anivoko izao tontolo izao. Fa Jesosy no eo anoloako ka tsy very dalana. Anivoko izao tontolo izao. Sady hitsangantsika. Tontolo izao. Anivoko izao tontolo izao. Fa Jesosy no eo anoloako ka tsy very dalana. Amen. Enao anie le olona tsy verin-dalana intsony mandrakizay. Hitsena an'i Jesosy eny amin'ny raolanitra am-pifaliana anie enao. Ho ela velona anie enao. Manonona tsodrano amin'ity mois d'août ity. Ho hisy fitahiana tsy takatry ny sainao hitranga aminao. Ho ambinin'Andriamanitra amin'izay rehetra atao anie enao e! Ary ho any amin'ny tany Kanananao anie enao. Tsy maintsy tonga any amin'ny tany Kanana ianao e! Sady teneno izy hoe je suis en route en Canaan. Amen! Izy mba vonona mba hitsinjaka amin'ny fony manontolo androany sady hiteny hoe je suis en route en Canaan. Amen sa tsy amen e? Tsy henoko tsara le amen e! Je suis en route en Canaan. Je suis en route en Canaan. Je suis en route en Canaan. Je suis en route, gloire à Dieu. Je suis en route. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route, je suis en route, gloire à Dieu, je suis en route, je suis en route, Je suis en route en Canaan, en Canaan. je suis en route, Je suis en route en Canaan, en Canaan. je suis en route, Je suis en route en Canaan, en Canaan. je suis en route, je suis en route, gloire à Dieu, je suis en route. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens pas, ne le retiens pas. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens pas, ne le retiens pas. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens pas. ne le retiens pas. Je suis en route, je suis en route, gloire à Dieu. Je suis en route. Oui, je terrasse Je te rase tous mes géants tous mes géants et je renverse et je renverse les forteresses. les forteresses. Oui, je terrasse Oui, je te rase tous mes géants tous mes géants et je renverse, gloire à Dieu. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route Je suis en route en Canaan. en Canaan. Je suis en route, je suis en route, gloire à Dieu. Je suis en route. Opa! Aïe, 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 aïe. Oui, je terrasse Je terrasse tous mes géants tous mes géants et je renverse et je renverse les forteresses. les forteresses. Oui, je terrasse Oui, je terrasse tous mes géants mes géants. et je renverse, gloire à Dieu. Oui, je m'en vais. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens pas. ne le retiens pas. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens ne pas. le retiens pas. Si tu ne viens pas, Si tu viens pas, ne me retiens pas. ne le retiens pas. Je suis en route, je suis en route, gloire à Dieu, je suis en route. Je suis en route, gloire à Dieu, je suis. en route. Amen. Mpandresy ianao zay tonga teto androany e. Ary rahariva ho isy karazana miracle spécial. Spécial izy satria ho an'izay tonga eto ihany mahazo an'ilay izy. Ho anao zay liana amin'izany a, aza mirater ny fotoanantsika androany. Alahady voalohany volana androany. Raiso ny anjaranao. Tahin'i Jesosy ianao e. Dia ho faranantsika amin'ny fotoana amin'ilay vavaka nampianarin'ny Tompo a. Rainay ô izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ny ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra, omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Filazana fohy ity a! Ny mpanao délivrance rehetra na ny efa tranainy na ny vaovao a! Asaina fa misy fivoriana manokana isika amin'ny alakamisy ho avy izao amin'ny 8 ora any Ambolomadinika. Misy zanaka antsika koa ity a! Ho tsofina rano a! Dia raha efa vonona ao izy a! Asaintsika hiakatra avy hatrany a! Lanitra nafony zaza notrotroiny dia zaza dia zaza ny Jesosy na. Amin'ny anaran'i Jesosy no itsofako rano an'ity zaza ity a! Ho feno fahendrena, feno fahasoavana, ho feno ny herin'ny Fanahy Masina. Aoka Tompo ô mba ho zaza ho reharehan'izao iraka Ziona Firaisana izao, ho reharehan'ny ankohonagna izay nivoahany a, zaza ho tahiana, ho multi-milliardaire, ary hanjaka, hanapaka, ho reharehan'izao firenena Malagasy misy anay izao. Ambarako Tompo fa voatso-drano ity zaza ity. Amen. Lanitra nafony zaza notrotroiny dia zaza tia zaza ny Jesosy. Teneno ny akaikinao hoe, E, manaraka antsika ny fahasoavana. Be bless. Tahin'i Jesosy daholo a! Bon appétit a! Rehefa avy eo amin'ny rora sasany a! Rapitso maraina ary Ambolomadinika ny maraim-baovaontsika. Samy tahin'Andriamanitra daholo.